Tafika Masina. Tantara indray miseho, nosoratan'i Tsiretsikely. Sofaniry no Nivo. Faly no Tsila. Ralala no Bolo. Christophe Rabearimanana no Pepe. Nanja no Dortine. Mandray feo tsy mandrindra ara-teknika. Mamy Arivony. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mba moramora rangaha ry Dortine rehefa miomana fa tsy misy hatoriana maraina ga. Andro efa mivalo ange izao ry Pepe e! Dia maninona? Nareo andeha hivavaka avy mihodina ohatran'ny bibilava. Voasava daholo ity elakelam-panaka rehetra ity tadiavana akanjo. Fa tadiavinao tsy akanjo aho izany andeha hivavaka? Koa maninona raha mba atao tsotsotra e? Ianao ity ohatry ny hoe andeha hamonjy fivoriambe ana minisitra izany. Tsia, fa tsy efa tsotsotra koa ve izao e? Efa mizesta rangahy izao raha aty ambanivohitra a! Efa manintona an-dry zalahy voay lava nify izao. Ty hasarotam-piaronao diso tafahoatra ity hoa ry Pepe a! Ka fananako ve tsy hahasaro-piaro ahy Radory a! Sao heverina fa moramora raha ny kôtiko anao? Herintaona be izao ange ianao vao zakako e! Herintaona be izao ny kôty anao foana no nataoko raharaha. Nijerena daholo izao karazana film romantika rehetra izao nangalana morse nambaboana ny fonao. Ny fangatahana tononkalo tetsy teroa nalefa tany aminao efa tsy lazaina intsony. Marina tsy saika lany tamin'ny fikotiana anao ny hatanorako. Ko maninona raha nitady hafa? Ka ny anao andraso andraso foana ny valin-teninao ko. Andraso fa amin'iray volana valiako hoe. Tonga anefa ny iray volana. Andraso fa amin'iray volana indray. Dia ohatran'izany foana. Ze maharitra vadin'i Dortine re ry Pepe malalako a! Fitia anao ity moa izany aloha dia tsy mba handeha hivavaka mihitsy. Hum, za indray. Fa ato an-trano ato ve dia tsy misy kozy afa-tsy izany hoe andao hivavaka izany rehefa alahady maraina e? Ka ianao ange izao efa tamin'ny mariazintsika tamin'ny roa taona mba niditra am-piangonana farany e! Eh eh, aleo hilamina ry Dortine a! Ny bandy ange mivavaka saingy tsy miditra any am-piangonana fotsiny e! Mivavaka any am-pampiadiana akoho sy any am-pisotroana toaka? Tsoriko aminareo marina dia marina tokoa fa ny am-pisotroana toaka sy divay no tena misy ny atao hoe fitiavana marina tsy misy fihatsaram-belatsihy. Any no tanteraka le hoe valala ray ary ifanapahana. Toaka ray vera zarain'ny olona efa-dahy rehefa samy tsy misy manambola iny. Borka sigara ray mbola ahazoana impolo misintona. Aza mirediredy eo Rapepy a! La vérité qui blesse angaha? Oay! Fa efa navoakanao marina angaha anio koa? Ie. Tsy lety e! Tsy efa fantatrao koa ve hoe fakako bob isak'alahady le masira mbola navoakanao ihany e! Hanenjika lahy eraky ny tanàna indray izany izao ny bandy ry le masira. Fa iza ary ity miantso ity? Allô? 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 Ikala Dortine ve io? Izy indrindra tompoko, fa iza io azafady? Ary tena efa adinonareo ki izay zaniko, i Nivo ihany retsy ah! Nivo le naman-dry be taty Antananarivo e! Oay ry tono ry kala Nivo ah! Ela be ki izy izany! Na numéro an-dry ary efa tsy ananako intsony f'efa nanjavona niaraka tamin'ilay telefaonina-ko very izay. Ka na ny ahy koa ary ange ohatr'izany ihany e! Dia taiza izany nazahoan-dry ny numéro-ako? Tany amin'ny pasitera. Hay ve! Soa ihany fa mbola voatahirin'ny pasitera izany na dia efa ela ary aho no niala tamiko. Ka chorale nafatra-po taty kosa ve kia? Fa zao kia? Eny akia! Andeha hanao tafika masina any aminareo any Mandela any ange izahay amin'io herinandro ambony io e! Eny tokoa! Nisy filazana an'izay tamin'ny vaovaom-piangonana farany teo, dia handeha ve ndry? Ka zay mihitsy no niantsoako an-dry ko. Sady mba hahita an-dry indray fa efa ela izay tsy nihaona an'izay kia. Oe! Fa zao, any aminareo izay no mipetraka an? Nareo rehetra avy any ve? Izay telo mianadahy ihany ka. Ny sisa any am-piangonana daholo. Hay ve! Tsy zarako ary ve moa kia? Fa ny tranonay nefa izao somary teritery an! Ny fandriana koa anankiray ihany. Ah, ka! Afaka matory ambany izay fa tsy olana akia izany an! Tongava ary akia dia aty tsika mandamina azy ah! Fa iza ilay naman-dry anankiroa akaty aminay izany? Tsila sy Bolo. Bolo? Ie! Sa tsy mety amin-dry? Bolo nefa tsy mety misaraka amin'i Tsila koa ny olanako. Hitan-dry ihany ny hadalany iny. Ka Pepe izao no atahorako amin'izay ko. Somary manondratsondrana izay koa mantsy izy iny. Sady tadidiny tsara mihitsy Bolo. Hitantsika eo foana akia ny hanaovana azy roalahy rehefa any an. Ok ary e. Dia rahoviana izany nareo no tonga aty? Amin'ny alakamisy izao. Fa mbola handalo kely any Moramanga izay fa mbola misy mpitendry roa alaina any. Ok ary e. Ny voan-dalako ary an! Dia tonga soa daholo ry izy telo mianadahy a! Ao mandrosoa e! Ao, ataovy ato amin'ny efitra ilany ato daholo aloha ny entanareo. Ela akia izany ry Kalanivo a! Lasa nahazo aina be ndry izany. Voky mangazona ambanivohitra akia! Fa ohatran'ny mahatamana kosa aty ry Dortine a! Ny tanàna milamina, ny rivotra madio. Aiza koa ry Tsila? Ein dia mitadiava vady aty ary dia mipetraha koa aty e! Mahita ho ahy angaha ndry ka an! Zao dia zao dia alehantsika any ange dia tonga dia fisehoana avy hatrany e! Be dia be aty ka! Mahaiza fotsiny misafidy. Fa Bolo a ohatran'ny tsy ahitana teny mihitsy e! Mety mahita an-dry ko dia mahatsiarotsiaro ny fahiny a! Mody gisa fotsiny io fa ataovy miteny ray aman-dreny eo ange e! Hitanareo tsara ny filelalelany. Aza dia mifanala akory tanora maitso volo isany a! Zay raha fanomboka hiteny izy io ko. Hum. Dortine koa ve amin'lah dia mbola tanora maitso volo e! Olona efa manambady nge io e! Aza dia mihanihany eo koa re nareo e! Fa andeha haka ny sakafonareo vetivety aloha an! Oay, efa izany Pepe fa andraso vetivety aloha. Izaho vao saika hanontany mihitsy hoe fa mba aiza izay? Efa tonga ve ny vahiny Radory a? Efa reo ry zareo ka! Hay kosako, manao ahoana daholo nareo? Aleo raisiko tanana tsirairay mihitsy aloha. Ah, salama Ratsila a! Hum, salama e! Kialanivo marina! Ohatray, le ty koa ve izy? Tsy elah ve le ex an'i Radory? Mifampijery fotsiny Nify sy Dortine. V'inona ny ataon'le tavy kisoa be ty aty ry Dortine a? Io ve tsy vary telo kapoaka ampiana tsaramaso roa kapoaka ritra vao ampy an'io? Sao heverin'lah fa elah ary na Dortine no andehanako aty a! Hanao asan'Andriamanitra le tiana tondiako aty a! Hanao asan'Andriamanitra elah ko inona ny hitonantonanan'lah aty an-tranoko? Ka ato izay no voatendrin'ny Tompo etrano Raflah a! Raflah Raflah. Tadidin'lah moa le vavan'lah tamin'i Dortine zakako tamin'izay mbola nipetraka tany Antananarivo? Ho ento any rehefa iny ny tsy aritr'elah e! Hitely lehilahy hihinana ny efa nalohako e! Za angaha ny tsy efa tany e! Patsatsi patsatsa e! Nefa izao lahy tonga aty an-tranonay. Sa manomanina ny tongolon'i Egypta dia nanaraka aty? Ataovy tratrako ange fa tonga dia anaovako tanana Jackie Chan dia tongotra Jet Li ary coup de tete na Van Damme ialahy e! An! Dia milaza aho zay Mba a! aoka re zay ry izy roalahy a! Samia re mipetraka amin'ny toerany e! I Bolo olon-tiako taloha, Pepe kosa vadiko. Sady tsy hitako intsony koa ange izay mampiady anareo roalahy amin'izany e! Ka le ry ihany io be vava be io ka! Ny vatana ohatran'ny fanjaitra dombo nefa ny vava ohatran'ny vava tsibika. Aza ny kely ny fil letsy no jerena zakan'ny langa ny zakanay. Ah, sao tokony hiaraka amin'ny besinimaro any am-piangonana any ary tsika ry Nivo fa ohatran'ny hanorana izy roalahy ireto ka! Non! Elah sy Nivo tsy mandeha fa le bononoka lozitra io no tsy ilaiko mipetraka ato letsy e! Bononoka lozitra ny bebe an'i lisany. Humm tena mbola tsisy niova mihitsy reto. Humm Tsila, za tsy misaraka amin'lah zany an! Aza ilaozan'lah aty aho lesy e! Elah ange no sipako faharoa ankoatran'i Soalaly e! Inona ary ity bandy be mikoretaka ity? Ah, dia aza misakambokambona ohatr'izao lah ka! Lisany ihany no tsy mety alamina io. Ao ary fa hilamina aho e! Dia tsy ilaozan'lah aty aho an! Ndana ary aloha raiso ny tanan'i Pepe dia hoe mifona aho e! Iza koa ny handray ny tanany io? Aiza ny ahafantarako an'iny raha efa nasiana ody gasy mampisara-bady olona tany iny? Tsia, rehefa mba mifona aminao izy dia raiso re e! Mifona lesy e! Ao fa ampireviako ialahy rehefa handeha hody izay e! Tsika ange mba avy be kama ihany fa iny tamin'ny lisany mbola tany tanà no mipetraka e! Aiza! Kôzy ve? Merci ty! Fa ny vadiko a! Mampitandrina aza ahy a! Vao resa-toaka le adala be ty dia milamina avy hatrany. Dia ahoana tokoa izany izao ny fandaharam-potoananareo aty? Mizarazara groupe maromaro izahay dia mitory teny isan-tokantrano ka. Misy diakona tsirairay avy miaraka amin'ireo groupe ireo. Dia ny hariva izahay manao toriteny an-kira sy seho maro samihafa any am-piangonana. Izany hoe isan'andro izany nareo mandeha foana? Aa ka, ny tapany maraina izahay tsy manao n'inon'inona fa mbola miasa any an-tsaha daholo ny olona. Ny après midi izay vao mitety tokantrano. Dia alina ilay alim-bavaka any am-piangonana. Humm, dia roviana nareo mody? Amin'ny alatsinainy maraina be kia. Hay mba elaela kosa izany ko. Ie, fa ny alahady izay tsy mitety trano intsony fa tonga dia any am-piangonana fotsiny. Mety tsara izany ka. Inona moa izany fa tsy ndao nareo entiko hijerijery tanàna rahampitso maraina? Humm, hevitra mety be mihitsy izany. Dia hiaraka aminay izany nareo sy Pepe rahariva handeha hamonjy alim-bavaka? Drais! Nareo avy any lavitra be any ary akia tonga aty aminay dia izay aty an-tanàna indray ve nialangalana? Fa mety za rery ihany. Ary Pepe? Hum, iny ve ki handeha eo? Sady aleo koa iny hambotrano ato rehefa tsy ety hivavaka ihany. Ary nankaiza tokoa moa izany izy telolahy teo? Izy roalahy nankany am-piangonana fa Pepe toa ohatry ny nilanja angady no nialany teo. Mety nandeha nijery rano any an-tanimbary any ambany andrefana any ngamba iny izay. Ie, izay tokoa ilay noteneniny teo. Oay, variana miresaka eto isika roa vavy fa andao hikarakara sakafo hariva amin'izay. Eny tokoa. Ha, sady mila atao aloha nareo sao mbola hanomana an'ilay fampisehoana an! Oay! Azafady Nivo a! Hay ndry efa misolo akanjo? Ah, ie, hisolo koa angaha ialahy? Ie. Andraso vetivety ary e! Odry! Ary inona no ataon'i Bolo eto am-baravarana eto fa tsy miditra? Mbola misolo akanjo ao Nivo ka! Hay ve! Mandehana tonga dia ao amin'ny efitranonay mivady ao ary fa efa tara be ange tsika e! Tsisy bedy ve ranabavy? Tsia, tsisy bedy izany fa mandehana hoa! Za ange efa vita homana e! Ekena ary e! Fa mbola aiza koa ary ity Pepe mbola tsy tonga ihany? Mijery rano ve rangahy efa ho adiny firy any any? Efa vita homana koa ndry e! Fa aiza Bolo teo? Nandeha nisolo akanjo ao amin'ny efitray ao izy teo. Tsila izany tonga dia nijanona tany am-piangonana? Ie, tonga dia nijanona any izy nanampy ny ankizy nikarakara any. Izay ange dia vita e! Nga izay lehilahy mba be fiomanana be ohatranareo vehivavy? Andraso vetivety hanatitra an'ireto akanjo ireto atsy amin'ny entanay atsy aho dia lasa tsika. Ka tsika izao tsy maintsy mbola miandry an'i Pepe aloha vao afaka mandeha fa tsy misy lakile akory any amin'ny amiko. Radory a! O Radory ô! Inona ianareo? Sady efa mamo indray izy izany. Ah! Ohatrizay va ary? Vao aiza nareo izany e? Andeha hamonjy alim-bavaka izay fa ambeno tsara eo ny trano a! Ah! Alim-bavaka? Tena alim-bavaka? Fa tsy henonao ve ilay lakolosy naneno teo e? Efa nataoko an'efitsika eo ny varinao. Dia tonga dia hidio avy aty anaty ny varavarana fa hitondra lakile izay. Hum! Toa tsy rarahina akory ary ny tenin-driko. Lasa ihany izy niditra any an-trano. Aiza ary izao izany vary izany? Ohatry ary ohatran'ny misy caleçon itsy ambony fandriana ilay vady itsy izany e! Andraso e! Ah! Tena tsy akory ity ngeza be ataon'na elefanta ity ka! Sady niary anankiroa ihany ko! Sa sao dia za kosa ara no mamo loatra dia miova hatramin'ny fijeriko e! A! Ndraso aloha andramako mihitsy rangaha! Dry! Tena borotraka fotsiny ity e! Ity ve tsy ampiana efatra amiko mitsofoka ato vao atonina an'ity? Ee! Hum! Bolo a! Radory a! Radory a! Hum! Izany fa miantso ny vadin-dry. Ah, andao amin'izay fa ela vanona indray raha izany fomba fiantsona izany. Bolo, andao amin'izay. Radory a! Andraso aloha, andraso aloha, an'iza ity? Odry! Fa taiza iny? Teo ambony farihy tiako tiako taiza indray e? Ah iny! Tena adinoko tao tamin'izaho le nisolo akanjo tao teo. Oay le aza! Tena nendasina tsy nisy menaka tato ny vadiko ry Bolo a! Fahotana masina fa tsy tafika masina kay e! Aa! Nisolo akanjo fotsiny nataoko tao lesy e! Anontanio mihitsy aza ny Nivo raha nanao an'izany aho. Felana bala sy kalachnikov fotsiny izany rangaha! Tsy tafika masina nalian'lah aty fa hanafika ambadiko ô! Tsy ho araiky azao ah! Pepe ah! Marina izany tenin'i Bolo izany. Za mihitsy no nahita azy nisolo akanjo tao teo. Mba matokia ianao ary Pepe ah! Za ve dia hanao anao an'izany e! Bon, aloha i Rivo mijoro vavolombelona dia manaiky aho aloha eh! Fa ataovy tratrako fanindroany ange fa dia hahita an'izay rehetra hoe Pepe Kozat zala e! Dia ahoana izany izao ny fandrinantsika? Aleo mampidina kidoro iray dia izy telolahy eo ambany e! Dia tsika roa vavy eo ambony. Ko tsy hanahirana ve kia hanaitra an'i Pepe amin'izy efa matory be ity a! Hum, aleoko izahay telo mianadahy eo ambany dia nareo mivady eo ambony eo ihany ka. Ahiahy tsy maninona izany e! Aleo fa tairiko izy hampidinantsika kidoro. Pepe a! Pepe! Inona e? Mifohaza aloha hanamboarana fandriana e! Pepe e! Ohatra e! Toa miverina ny esona indray ary izy ko. Pepe a! Ah, aleo sintoniko mihitsy ny lambany. Mifohaza teo aloha ah! Tsy mety e! Inona ary ity sitondrazana tsy mifaditrovana be ity e? Mangatsiaka rangahy ny olona fa. Ka miarena aloha teo andaninana fandriana. F'inona no mbola alamina e? Etsy ambany nareo telolahy matory dia izay roa vavy eto ambony. Marina tsara. Za ve ry hiara-hatory amin'io bolo tsy misy crème io? Ty vavanao ty hoa! Mba manajava iny! Efa manomboka miasa sahady izany ny ody gasin'i Lery a! Ampisarahana fandriana sahady tsika mivady! Mailo ianao Radory a! Nataoko ihany ny nangina fa. Hum, dia tohizo aloha ny fahanginan'lah ry Bolo fa inona indray ary ity e? Ao mba batao aloha io fandriana ambony io Tsila azafady dia ataovy eto ambany eto a! Zay! Dia io matory amin'izay ry Pepe a! Eh dia za ampovoany fa sao dia atosiky lisany any amin'ny tany any ah! Dia ho voapotsitra ao angaha? Dia poreto ahita lalin'ny fanindron'ny fanjaitra dombo ary e! Eh eh, samia matory amin'izay nareo mitsam ka! Fa ny lamba izao no tsy maintsy mitambatra lambo nareo telolahy ry Tsila a! Roa ihany mantsy ny lambanay mivady ato. Dia samy manana iray tsika. Hum, tsy maninona re izany fa ampianay telolahy ity e! Ary mitsara kely rangahy fa aza banga be ohatr'izao a! Ialahy no misisika aty amiko sady manosika ko! Sady mivokona be manondro fitombenana! Amin'izay maranitra be taolana fotsiny. Kela bala be ko! Sady aza mifampitaolataolana rangahy f'ialahy raha vondraka be ohatran'ny kisoa nafahadimy taona. Ary aza misoton-damba rangahy a! Aleo mihitsy izany eo ampovoany fa mila sarahina nareo ry lahy ka! Za ratsila tsy hiala eto fa tsy misy manaiky rahona io zany eto a! Dia mangina amin'izay ara fa samia matory e! Izay mihitsy e! Akombony ny vavan'lah fa maimbo toaka be makandoha. Ehe. F'inona foana izao mampikofokofoka anao izao ry Pepe a? Ka tsy mahazo aina Radory a! Moramora ianao f'efa alina be nge ny andro e! Fa maninona? Ka mitolona ny anaoko. Mitolona ahoana? Sady mamihina ny tanana no mampiakatra tongotra be tsy vanona le dala, ohatry ny hoe vadin'le ry ireny aho. Andraso aloha ampiretiko mihitsy ny jiro fa tsy mazava izany. Andry kiaky o! Inona ity ataon'ireto? Ka efa ahiviko foana ny tanan'i Lery dia averiny akarina ihany rehefa miverina mahazo tory izy ko. Tezitra aho dia mba nakariko koa ny ahy dia aleo hifamihana mandra-maraina eto izay mitsamona. Ary inona ity éponge be misesika am-bavan'i Bolo ity e? Ka lery nge miherotra be tsisy atoriana dia nosesefako an'io ny vavany e! Amin'izay matory maty. Ô ry izy roalahy a! Bolo sy Pepe! Fohaza amin'izay fa efa mazava be nge ny andro e! Tsila zao efa lasa any an-dakozia. Inona ary ity manakotaba vao maraina ity indray Radory a! Mifohaza amin'izay hoa fa handamina fandriana aho. Ny masoandro ary ity efa miposaka. Iza nanao an'ity tao am-bavako? Zaly ity e! Tsy misy atoriana ny herotr'elah, ohatry ny herotra kisoa. Raha maty teo aho dia elah no nanangarako voalohany. Tsy ampatoriako isak'alina. Ndry. Ary inona izany mandomando ato ambaniko ato izany? Ao hoe miainga kely ianao? Ny ahy koa ary izany misy mandomando be ko. Ry lanitra ô! Ino no lena be mifaritra amin'ny fandriana anareo io? Loza fa tena nanditsaka tato le fingotra kely ity. Aa tsy izaho io a! Elah io! Ny réservoir an'lah io vaky io fa ngeza loatra angamba. Eo amin'lah ange no tena betsaka e! Sady efa nitsetseman'lah ny vavako no mbola ampipizan'lah koa ve lesy ny akanjoko? Avy eo aminao mihitsy io ry Pepe a! Inona ary ity ataonao ity? Zao! Zao ny vokatry ny toaka! Tsy voafehy intsony ny vatana! Ary izay tokoa vao tsaroako. Nanofy ny pipi teny amin'ny tambolon-dry Mahamaliza kay za tamin'ny alina. Dia hay tena latsaka tokoa izany e! Mifohaza teo ianao dia andeha nahazo io kidoro io. Manao tao foana mihitsy izany ralehilahy. Andriamanitra mihitsy koa nge no tsy azoko e! Ny hadalanao ko inona nidiran'Andriamanitra amin'izany? Ka rehefa manonofy mandray vola be dia tsy misy vola tonga akory na ny ariary aza. Fa rehefa manonofy mipipi dia pipi iray pot no alatsany avy any. ohatran'ny misy mandondona ao am-bavahady ao izany ry Dortine a! Fa iza koa ary izany? Amin'izay amin'ity andro vao maraina ity? Aiza moa Pepe teo? Toa samy lasa ao an-dakozia eo izy sy Bolo teo ko. Hum, ok aloha hijery an'izany olona izany ary aho. Ndao ary e! Hum, aiza moa izany izao tsika no handeha après midi ry Nivo? Toa hoe ery amin'ilay tanàna kely ery ampita avaratra ery hono. Fa tsotra kely daholo kosa aloha ny olona ety a! Hita mihitsy hoe aty ambanivohitra. Hum, sady mahay mandray olona be daholo. Oay, iny Dordine va miverina? Ary ohatran'ny mipanika be nge izany endriny izany e! Fa misy inona akia ry Dordine? Pepe a! Pepe! Ho avy fa mbola manala makafoka kely e! Avia aloha ianao aty fa rehefa avy eo alana ny makafoka e! Fa misy inona indray e! Hay androany ilay daty nomen-dry Mama Liza tamin'ilay trosa. Tonga teo izy haka ny volany fa ilainy maika hono. Fa angaha aho tsy misy azo omena azy e? Aiza ary izay omeko azy eo e! Ny vary amidy ara mbola amin'ny herinandro vao miakatra. Ka teneno rangahy izy hoe aleo amin'ny herinandro fa mbola tsy misy e! Vola tokony efa naloantsika tamin'ny tapa-bolana ange io ry Pepe fa mba efa nandefitra ry zareo e! Ka tsy misy arako! Tany mena ve hirehitra na asiana pétrole aza? Afa-baraka amin'i Mama Liza marina! Aa mitedavy ianao hevitra ka! Le ramatoa ty le retsy a! Aiza ary aho no hahita e! Ndana ary ianao miresaka aminy izany. Aa! Ianao ihany no efa zatra miresaka aminy ko. Fa hono ary izy mivady a! Ahoana ry Tsila? Fa angaha vola be izany e? Hum? Shh! Vola kely izany fa mamaliza mihitsy ny tsy mahandry tantana e! Aza may vava ohatran'io aho ianao. Na vola kely iny na vola be dia nahavonjy anao tamin'ny andro sarotra. Nindrana taminy ny talao ery nefa merina azy mialangalana. Fa ohatrinona ilay vola e? 5000 ariary. Ooh! Nefa 3000 ariary izao no misy aty amiko. Fa ao aminareo angaha tsy misy azo amenoana an'izay mihitsy e? Hein? Tena mahamenatra ange izy ity ry Tsila e! Tena tsy misy mihitsy ao e! Fahavaratra koa aty amin'izao. Ary any amin-dry ve ry Nivo tsy misy mihitsy? Tena tsy manana mihitsy ako. Za koa moa tsy mitondra vola betsaka mihitsy nankaty fa hoe aty ambanivohitra. Andraso ary aloha anontaniako ary any amin'ny Bolo fa sao dia misy e. Inona? Ataoko inona koa volan-drafilahy? Izay indray ilay rangahy ity. Ndana kambony anontanio ry Tsila a! Tsy maninona fa averiko amin'ny herinandro daholo ny anareo raha mba tahiny ka misy azo amenoana azy an! Ah Bolo a! Ahoana letsy? Sao mba misy 20 ariary aloha any amin'ny lahy any aloha hamonjena azy mivady ireto dia amin'ny herinandro omeko e! Tsy mila vola avy any amin'io aho ah! Angaha zay raha tambanivohitra aty anaty akata aty dia ho vidian'lah amin'izay 20 lahy? Fa sady tsy ilaiko koa e! Efa haiko fa vola misy takalony neny io, zarany ara misy an'izany anjonoana ambadiko. Humm, mba izay andoavana an'le volan'olona aloha ry Pepe atao fa tsy misy an'izany a! Ko raha tsy haiko io ko! Za ange lty mba manam-bola ihany koa fa ny isany fotsiny tsy mitovy e! Humm, vola aloha misy aty e! Saingy ny vavan'le ty no tsy anomezako azy, ko raha tsy vola tsy tiana ny ako. Aoka daholo ara ny volanareo ry Tsila sy Bolo a! Fa ianao kosa ry Pepe a! Ndana ianao mitady vola hanoloana ny volan'olona. Haingana! Mba ataovy mipoapoaka ohatran'io vavanao io koa ny fitadiavanao vola. Raha tsy mahita ianao dia amidiko le masira. Le masira a! Aza manao sangy ratsy koa Radory a! Ka ianao tsinona be loka a! Sady efa tsy mahita vahaolana no manakana ny vahaolana atolotry ny hafa ihany koa. Oka marina Radory a! Iza indray no ampiadiako isak'alahady raha amidinao eo le masira e? Ao ary omeo ry rahalahy a! No Dortine no anomezako an'ity a! Izay ary ny anao Rador fa manomboka manjononjona anao izy izany. Io koa ve dia tianao e? Mbola hafa ihany ange Pepe kely beau gosse na dia tsy manam-bola aza e. Ah, aleo koa ary izy ho tiaviko rehefa izay ny rediredinao lava eto. Izao, hitanao tsara izao. Dortine a! Dia tena sakambinina ve lery? Very aho fa lasa mon amour taloha vadiko e! Ka aleoko manambady azy toy izay hanambady olona kely saina ohatranao. Mifona Radoro fa aza ilaozanao ah. Eeh, notsapaiko mihitsy hoe mba hanao ahoana ity enao raha tena ataoko tokoa io zavatra eritreretinao lava io. Hay tsy mahazaka akory. Ah, Hay fitsapana izany ilay nataonao teo fa tsy tena izy e! Fitsapana mahery vaika. Amin'izay koa lery dia efa nankafy ery ny sakambininao. Nanahoana akia ny toriteny tany? Nahafinaritra akia ko. Tena mahay mandray olona be daholo ny tompon-trano aty. Tamin'ilay tokantrano iray tatsy ambany tatsy ary moa dia tsy nanaiky mihitsy ry zareo raha tsy nandrahoany vary izay. Ry Bolo moa amin'izany dia faly mihitsy amin'io kibo be an'io. Izany ange ny saika nahamaizanay an'io e. Angamba ary izay izao tsy ahianam-bary intsony fa aleo tonga dia mandeha. Ny olona aty indray aloha dia tena ohatr'izany daholo e! K'inona moa izany fa tsy ndao tonga dia handeha tsika dia avy any indray misakafo e! Miomàna ary ndry dia ndao e! Odry! Fa ndeha ho aiza koa ty ianao ry Pepe fa toa misolo akanjo? Ndeha hiaraka aminareo aho ko. Handeha hiaraka aminay ho aiza? Hamonjy alim-bavaka e! Ha! Fa inona no nahatapa-kevitra anao tampoka teo? Ka sao dia adalain'ilay bolo bolo tsisy crème io any ianao ko. Ny andro ange alina e! Aiza ny ahafantarako an'izay ataonareo any? Ianao aho mba matokia ahy. Ko raha tsy tadidiko ilay tamin'ny maraina ko. Andao rangahy f'efa vita homana koa ange ny bandy e! Esy e! Hiditra am-piangonana tsy fidiny izany Rapepe noho ny hasarotam-piaroniko. Fa angaha ianao ity moa mba mahay hiram-pivavahana? Fa ahoana? Izay hira rehetra nandeha teo toa nihira foana ianao. Moramora Rador fa sao misy maheno eo izany ah! Mody ahetsiketsiko fotsiny ny vavako rehefa mihira ny olona fa iza no tadiavina ho hainy eto mikombom-bava foana fa tsy mahay mihira. Iny indray no tsy hitako. Dia tandremo tsara ary sao ny vavan'ny olona misaveraka manonona a, nenao manao boribory manonona o. Calme ianao Radoro f'efa haintsika izany ah! Hay! Jereo nge e! Sady Bolo re no style mihitsy mihira mafy be! Iza koa ny hanaiky tsindriana io eo? Mbola izany ihany nenao nefa efa aty am-piangonana. Ka tsy mifidy toerana ny fitiavako anao Radory ah! Inona no tianareo ry reto? Anio maraina tsika mandehandeha sa rahampitso hariva? Misy toerana tiako hitondrana anareo mantsy. Ery amoron'ny ala andrefana ery. Ny olana zao raha zao tsika no handehandeha eny dia voafetra ny fotoanako. Mbola handeha hitory mantsy amin'ny iray ora. Raha ny hevitro aloha dia aleo rahampitso avy mivavaka e. Hum? Hum, izaho koa mahita an'izay. Sady efa famaranana rahampitso. Afaka miaka-piakarana daholo moa? Voalohany izao no tsy haiko amin'ity hatavezan'ny tiako. Hum, soa aloha fa tsy teo indray Pepe fa ratsy izany efa nataony ny vavany nahita teo indray ialahy e. Nareo roalahy ireto mantsy tsy mba mety hifanaraka mihitsy. Ary tany am-piangonana Malery vavy mbola hitako mifangarika rehefa mifampijery. Andao fa zakantsika na fiakarana iray kilometatra aza e, sady impiry handehandeha aty ary. Raikitra ary izany e. Ataovy manifinify ihany ny akanjo fa empo izany no menaka rahampitso a! Avy mivavaka maraina tsika dia lasa. Radorias! O Radory ô! Avy taiza indray ilay rangahy ity? Sady efa mamo indray. Vetivetika hitanao, vetivetika tsy hitanao. Mangina teo dia midira aty an-trano aty fa tsy eo no mihogahoga eo an-tokotany eo e! Aiza ilay bololoka lovitra iny? Aiza hoa? Ny vadiko no ianarany lasa korokoroa a! Io ny vary hohano fa sao dia ho fatin'ny toaka eo. Manala baraka mihitsy. Oadray le aza! Toa voatavo be tsy mifandraka ny laoka. Ka io aloha misy dia hohano e! Ireo mihitsy kay no tena tsy manaja vahiny rehefa nataoko ny kaonty a! Vahiny ve dia omena voatavo e? Sady efa voatavo foana ny laoka isan'andro. Miala ny voatavo dia sosety. Ka reo ny vokatra aty izao ry Pepe fa afaka ny hamorona inona ary a! Ry zareo mihitsy ange no niteny an'io hoe ataovy voatavo e! Tsara be hono ny voatavo aty. Ary ankehitriny dia ireto telo ireto no mipoitra, ny sosety, ny korzety, ny voatavo, fa ny voatavo no lehibe indrindra. Ho any hoa ny varinao. Dia tonga dia hidio ny trano fa lasa izay. Odryy! Fa ho aiza zareo e? Dia hamonjy alim-bavaka ko. Odryy! Toa tsy mitaona ry tony e! Sa efa misy pro masaka kosa any ho any dia kamo ny hiaraka amin'ny bandy e? A! Tsy misy miala izany eo a! Enao mamy io no tsy hitondrako anao any. Hanondrana any indray mantsy. Sady tsy tokony hidiran'olona mamy toaka any am-piangonana. Fa tsy ianao angaha le nitenenin'ny pasitera omaly hariva hoe tsy avy hiantso ny marina ny Tompo fa ny mpanota mba hibebaka. Amena. Shh! Ndao andeha ry zareo fa velao io eo a! Eh! Ho aiza? I Pepe indray tsy misaraka amin'i Rador zany n'aiza n'aiza tany alehanao. Dry, toa lasa ihany ireto. Rador e! Rador e! Orikala Dortine, ahoana akia? Ka tsy i Pepe ve io aoriana io? Aiza izany? Io akaikin'ny varavarana io kia. Ndry io, tena izy tokoa io. Tena nanaraka tao aorianantsika tao ihany izany ilay adala be io. Hum, sady mandihy be mihitsy izy izany miaraka amin'izany hira mihetsiketsika izany an. Marina mafy io tsy hanala baraka aty am-piangonana aty. Aa calme aloha ndry. Jereo ty izy fa mamela tanana mihitsy sady mira be. Mba hainy angamba izany hira izany. Ka hira falefan'ny olona amin'ny radio sy eny an-dalana eny foana izany dia mety hainoko. Aa aleoko hitarety koto io fa mahamenatr'olona ka. Jereo mason'ny mpivavaka raha tsy any aminy daholo. Hum, inona e ndry fa niroso naka aty sady mandihy be. Alléluia! Ambony daholo ny tanantsika e! Ahofa à gauche dia ahofahofa à droite, deraina Jesosy rahalahy! Andriamanitra ô, Ambony ny inona ary tanana ity? ranabavy Pepe a! a, andao ianao mivoaka fa manala baraka. Tsy misy miala eto izany Rador raha tsy vokin'ny Fanahy Masina a! Mbola vao ny antsasany izao ny andro feno. Aa! Tonga dia tarito hivoaka akia fa aza tambatambazina ohatran'io intsony a! Pepe a! Miangavy anao aho e! Andao haody! Aza manao ohatran'izao ianao! Andao! Aza tarihina be ohatran'izao rangahy le bandy e! Pasitera! Pasitera! Vavaka an'le hira hoe Cécile iny raha manaiky e! Cécile ô! Nahoana ka ianao no mitomany Cécile a! Za akia ry Nivo ohatran'ny tsy mahazoto ny hivavaka any androany ka. Fa ahoana akia? Tena ohatran'ny menatr'olona akia aho tamin'ilay nataon'ilay adala be omaly alina iny a. Esy, dia izany koa ve akia no tsy andehanan'ilay hivavaka? Sady mitambatra daholo ange hono ny chorale avy any aminay sy ny aty aminareo androany fa faradoboka androany e. Hum, Sady ireny hira fony ndry mbola chorale tany Antananarivo ireny daholo no atao ao. Izany ve? Ie. Hay, mba hiara-hira aminareo indray izany ko. Fa ny sakafontsika atoandro, aleo tonga dia asaiko ataon'i Pepe dia mba tonga dia mandeha tsika avy any am-piangonana. Andeha hiaraka aminay ianao izao sa andeha hampiady akoho indray? Non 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 non, tsy misy mandeha irery izany eo Radory a! Le voay lahy io nga hisangisangy anao any? Ny anao olona tsy mieritreritra n'inon'inona akory ny endrikendrehanao amin'izany. Mety efa fenoiny vola be zao any am-paosiny any dia tambatambazany any ianao. Sady nareo roa lahy roa vavy mihitsy. Fa mpivaro-tena angaha ny fiheveranao ahy? Ka ianao ary omaly vao omeny 20 ariary dia efa taraiky taminy. Aa, miomàna ianao raha handeha dia ndao fa mihariva ihany ny andro e. Andraso ry zareo a! Sao tokony haka aina kely ary aloha tsika fa sempotra be Bolo zany miaka-piakarana. Aa, tsy misy mijanona izany eo a! Ndana miverina rehefa kely aina e! Haingana lty raha hifaninana amiko a! Fa mbola lavitra be nga ry Dortine? Aa, efa akaiky ka! Miolaka kely amin'io miakatra io sisa tsika dia tonga. Aleo aloha haka aina kely aho ka! Ahoana lty no manao aminay a! Vehivavy ara tsy lany lako zany tsapatsapaina! Jereo ty izy fa misanasana ohatran'ny dokotra nihinana pango iray koveta. Le rangahy ty le resaka a! Asa hoe inona mihitsy ara no tsy aritra ao amin'izy io e! Afaka eto angaha e! Avia ary endreo ara mafy be lahy e! Ao mitsangàna dia andao hifaninana hiakatra any! Ary tena mahafinaritra be tokoa kay aty izany ky ry Dortine. Eny akia, koa raha tsy izany ve hitondrako anareo e! Matetika rehefa vahiny eto an-tanàna dia ety foana no entin'ny olona mitsangantsangana. Hum, sady mahatazatazana be mihitsy. Fa le miakatra aty zao no tantara géographie be ko. Ao ambony ao ary no tena mbola mahatazatazana be. Fa tsy tonga anareo intsony any fa mbola misy ohatr'izay niakarantsika izay vao tonga any. Avy any izany io riana be mandalo ety io e? Ie. Ao mantsy no tena tampon'ity tendrombohitra be ity. Fa mahafinaritra kosa aloha ity riana be ity e! Ka io ange no tena endrik'ity toerana ity e! Miampy an'ireo hazo lehibe manodidina. Dia azo ilomanosana ve izany io? Toa misy dobo mantsy izao io itotonana io dia izay vao misy riana fanindroany indray. Azo fa eny amin'ny sisiny ihany ka. Somary mahery mantsy io rano eo ampovoany io dia mety ho entin'ny rano midina any anaty harambato any raha tsy mitandrina. Ah! Aleo tsy milomano raha izany ko! Sady danger be raha lasa any rano midina any. Vato be ireo ve hamela anao mora? Aleo aloha asiana fakana sary amin'izay ary e! Ao ny an'lah ry Bolo no hakana fa ny an'lah mba tsara appareil photo ny finday a! Dray dray dray, dia mba mizeste ery indray leity! Hitan'lah fa hosoloiko iPhone 14 Ultra Pro Max ity Motorola keliko ity! Miseho manindrinindry. Hum, nareo roalahy reto a! Avia maka sary daholo atao fahatsiarovana aloha. Aleo ataontsika selfie. Eeh, sarin'iza koa no ndeha ho lotoko any anatin'ny galerie an'io? Ao tsika no haka rehefa tsy haka izy fa ny hadalana io ve no ndeha arahana eto? Hum, mba avia moa lesy ry Pepe a! Aleo fa soloko ny ahy le phone rehefa tsy tian'lah iny. Raha izay dia manaiky aho. Nefa le hiarahaka sary amin'io koa no tsy reveko Aza a! miala vanona re ry Pepe a! Aleo izy ho eny rehefa tsy haka ry reto a! Ao ary aloha haka amin'ity tsika dia avy eo hizarana amin'izay tiany e! Avia ato aorianako ato daholo. Ao an! Mitsikitsiky tsara daholo an! Manisa telo aho dia pihako ity. Isa, roa. Oadray lety e! Andraso aloha! Fa ahoana e? Ary toa sakambin'lah ny vadiko. Sary no alaina dia ny vadiko no sakorokoroan'lah. Sa manararaotra ny tsy fahampiam-bavy avy any Antananarivo avy any? Mba sendra lasa re ny tanan-dry Pepe fa inona ara no mampiakatra anao amin'izany e? Tsy ela lesy ny sakambiniko teo a! Fa tsy maintsy mandalo ny sorok'i Dortine vao tonga any amin'i Lery. Sady hoentiko rangahy izay hoentin'ny lahy fa ela izay nandeferako izay e! Oadray lety e! Fa atao mandrahona? Hum! Ahita an'izany atao hoe lehilahy fingo zala any io. Miandry an'lah lty a! Misy matahotra an'lah dégradé be io koa. Dégradé ahoana e? Rodana lty e! Sady rodana ara-batana, rodana ara-tsaina. Mampanofy ratsy na mijery ny fitoron'lah aza. Ho hitan'lah kely izany personne dégradé izany. Inona ary ty ataonareo roalahy ty e? Iny sakana ry tsila fa tena hiady reto a! Le samotsamony ve adala e? Ok zay fa tsy misy tombotsoa amin'ny ady mihitsy. Io tazomy Pepe ry Dortine sy Nify fa za hitazona an'i Bolo a! Avelao ary Tsila, matiko androany. Avelao ary Dortine sy Nivo a! Avelao nareo aza a! Avelao a! Maty a! Iny fa tsy voatazonay ry Tsila a! Bolo koa ary iny tsy voatazoko fa matavy be loatra ko! Kay! Za ndray voatosika ko! Zany ary ny daka manidina be tatazo lty a! Tsy mahavoa zany bainina a! Ndry ndray ary ny tatazo e! Mandalo fotsiny zany e! Za ndray ary ny totondro be cent kilos e! Tratrako amin'izay ty tanana kely ty aolako fa hatrany ty ho tafa. Kay kay maty aho tanako avotsory ny tanako fa marary Dortine vonjeo tsy misy manaiky an'izao eto a andraso fa hitako ny hevitra. Kay ko manaikitra Tila vonjeo fa manaikitra lty e sady ny Taka be fa tsy avelako eto izany ialahy e! Vonjeo rehefa mifampitolona be ireo a! Sady efa miha manatona ny sisin'ilay rano izy roalahy izany. Tsy ela reny fa tena efa eo amoron kely mihitsy. Vonjeo fa tena ho lasa akany ireo marina e! Andriamanitra a! Rehefa navadibadiky ny rano midina amin'iny vato be midina any iny ireto a! Loza! Maty avadiko ireo olona. Tsila, ndana miantso olona haingana fa maty any ireny. Kay, ay. Ah, io kosa fa taitra ny vadiko. Odre! Fa inona ny ataoko eto dia inona daholo ireto zavatra mifatopatotra amin'ny tanako ireto? Aty amin'ny hopitaly izy izao ry Bebe a! An? Fa maninona aty aho? Sady ohatran'ny tsy voahaingako izany tongotro izany a! Razako ô! Toa mihantona kay! Voadona vato mafy ny tongotr'ialahy dia tsy maintsy atao an'izao aloha e! Ny amin'i Bolo indray moa ny lohany voadona. Bolo? E! Io amin'ny fandriana anilan'lahy io. Oka fa zay vao tsaroako. Le tsy vanonona namikitra ho lasan'ny rano tany. Mba ok izay ry Pepe a! Efa zao mahazo mbola zany ihany ny vava. Ka tsy tokony ho lasa tany aho fa nifikirin'i Lery niaraka taminy e! Ka ialahy no te hanosika ao amiko. Raha maty ary ity matesa ravana. Iza no havalolahy? Tena mba miangavy anareo roalahy aho. Raha tsy nalaky tonga ange ny fokonolona nanavotra anareo k'efa samy maty nareo ohatr'izay e! Noho ny inona anefa izany? Noho ny hasarotam-piaro tafahoatra. Io tongotrao io izao mbola tsy hay mihitsy na hotapahana na sitrana amin'izao. Raha ho sitrana aza mbola haharitra fotoana ela be. Ahoana hoe Radory? Izany hoa? Radory a! Azo ilaozana an! Iza no hitantana mandehandeha raha sanatria tsy eo intsony ianao? Sady marary izany. Fa iza no miteny anao fa handao anao aho e? Ka sao dia hoentin'ireo any Antananarivo any ianao fa za marary ko. Tsy misy an'izany re ry Pepe a! Bolo koa ary mbola marary noho ny nataonao. Eny e, samy adala ihany moa izany nareo. Lesona ho anareo roalahy izao. Nahitana loza mihitsy ity tafika masina Andriamandeha ity. Tafika masina. Tantara indray miseho, nosoratan'i Tsiresy Kely. Sofaniry ny nivo. Faly no tsila. Ralala ny Bolo. Christophe Rabearimanana ny Bebe. Nanja ny Dortine. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika. Mamy Arivony. Nana Tontosa. Nanja Razafindrakoto.